Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, aminy anaran'i Jesosy Tompo anio alakamisy faha 19 ny volana jona 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, misaotra ny Tompo isika satria mbola nomeny fotoana ahafahantsika mivavaka amin'izao andro alina izao. Raha henao ny hira teo dia manambara ny amin'ny hoe ry Jesosy Tompo tsara ô. Tena tsara amintsika tokoa ve ny Tompo? Ary tena voavela tokoa ve ny heloka antsika eo anatrehan'Andriamanitra? Ry havana, mila isika mifoha, mila isika mifoha, satria tena ho avy Jesosy. Ary hitantsika tsara zavatra miseho eran-tany fa tena zava-doza ny zavatra miseho eran-tany, na any amin'ny tanindrazantsika koa ara. Hitantsika tsara ny zavatra miseho any Madagasikara, ny amin'ny zavatra ratsy maro miseho. Ry havana, tampoka ny alana ety ambonin'ny tany, tena tampoka, ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Jerevo zavatra miseho any an-tanindrazantsika. Tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Na ny ety ampitan-dranomasina koa raha aty ampitan-dranomasina ianao, dia tsy hisy intsony ny toerana hoe azo atokisana. Tsy hisy intsony izany tompoko. Ka tokony hiomana isika hihaona amin'i Jesosy. Tokony hiomana isika ho any an-danitra. Ry havana tonga ny fotoana tokony hifohazantsika. Aoka hifoha isika amin'ny ara-panahy. Manasa anao aloha zahako a, hiarivavaka amiko a. Isaorantsika an'Andriamanitra satria mbola velona isika. Mbola velona isika. Maro ny efa maty. Maro ny miala aina. Maro ny tsisy azo antenaina intsony. Ry havana, tiantsika ny Tompo matoa isika mbola velona toy izao, matoa isika mbola omeny hery sy tanjaka toy izao, ka tokony tena misaotra lehibe an'Andriamanitra ianao, satria mbola famindram-pony izany. Hivavaka isika tompoko, hiantso ny Ray, hidera Azy, hankalaza Azy, ary hangataka ny fanatrehan' i Jesosy amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy, mba hihainoan'ny Tompo ny vavaka ataontsika. Enga anie ny Tompo tsy hiamboho antsika, enga anie Izy hanatrika antsika tsirairay avy, ka tsy ho very maina foana akory ny fotoana itadiavanao Azy. Ka enga anie ny Fanahy Masina ny koa hiasa ao anatintsika tsirairay avy. Hivavaka isika Tompoko. Taovy ny vavakanao. Jesosy Tompo tsara o! Misaotra Anao izay. Midera mankalaza Anao Ray, satria Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ianao irery ihany no tsara indrindra Ray malala o, ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao izay, mankasitraka Anao izay, ny amin'ny mbola nafahanay mivory toy izao. amin'izao andro alina mangina izao. Mangataka Aminao Jesosy a! Aoka Ianao hanatrika anay. Aoka tsy ho very maina foana izao fotoana izao Jesosy malala o! Fa mangataka ny hery avy Aminao. Mangataka ny fanatrehanao. Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao hiasa aminay tsirairay avy, ka tena hihaona Aminao tokoa izay Jesosy a! Mba tsy ho lany foana ny fotoana itadiavanay Anao Jesosy malala o! Fa enga anie Jesosy hanatrika anay Ianao amin'ny toerana izay misy anay tsirairay avy. Mangataka ny famindram-ponao koa Jesosy a! Mangataka Aminao koa Fanahy Masina mpianatra anay. Havaozy izay. Ka aoka koa Jesosy ny ranao handrakotra anay tsirairay avy. Aoka Ianao no hiambina anay Jesosy. Ka ny asan'ny fahavalo izay mitady hanafoka anay dia tsy hambinina izany. Fa roahana amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta izany. Miala ny asa matin'i Satana rehetra, ny fandrika rehetra, ny fanafihan'ny fahavalo dia roahana amin'ny anaran'i Jesosy dia Dorana amin'ny rano Joseph Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay izany. Miala amin'ny tokantranonay tsirairay avy, miala koa amin'izao écran izao, fodorahina amin'ny ran'i Jesosy ny asa matin'i Satana, ny devoly mpanafika rehetra, ny fanahy ratsy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dia atsipy an-davaky ny helo, any ny place-nareo ry Satana, ny devoly, ny fierikerena rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, dia atsipy an-davaky ny helo ny place-nareo, any nareo, ry asan'ny matin'i satana rehetra tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay nareo. Fa aoka Ianao Tompo no hanatrika anay eto, aoka Ianao Jesosy no hiasa aminay eto, aoka ny Fanahinao Tompo no hiditra an-tsehatra, aoka Ianao Jesosy no hanavao anay, hanamboatra anay. Tompo malala aoka Anao Tompo handravarava Jesosy a, ny asan'ny fahavalo rehetra, tsy hisy mapetraka aminay izany fa zanakao izay Jesosy a, ary ny afonao no aoka hanodidina anay, aoka ny afonao no anatin'ny tenanay tsirairay avy Jesosy a, handoro izay tianao rehetra anatin'ny tenanay Jesosy a, ka aoka Ianao Tompo no hiasa mahery, ka misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao, misandrata Jesosy amin'ny fiainanay, aoka Ianao Jesosy Teny aminay. Ok Ianao Jesosy hampianatra anay. Ok Ianao Jesosy hampisokatra ny masom-panahinay Jesosy a. Mba tena ho tafiditra any an-danitra izahay. Mba tena hiova izahay Jesosy a. Satria mandalo izay ety fa mila Anao izay Jesosy a. Ka ny voninahitra dia ho Anao irery ihany hatramin'ny taloha sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Amen. Aleloia Aleloia Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio dia ao amin'ny bokin'i Petera faharoa. Petera faharoa no raisintsika izany. Bokin'i Petera faharoa, toko fahatelo, dia hovakintsika manomboka eo amin'ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Io izany no raisintsika anio izany. Petera faharoa toko fahatelo. Andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Dia hovakintsika ny tenin'ny Tompo an, hovakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Petera faharoa toko fahatelo, andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany. I Petera izany no nanoratra izany eto. Fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Ary amin'izany, ny lanitra dia ho lasa amin'ny firimorimoana mafy, ary ho levon'ny afo ny tenan'ny zavatra rehetra, ka ho may avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Koa raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao, dia tokony hanao ahoana moa ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahinareo araka an'Andriamanitra, ka manantena sady manafaingana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra izay handevona ny lanitra amin'ny afo, ary handoro sy hampiempo ny tenany zavatra rehetra, kanefa isika, araka ny teny fikasany, dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoeran'ny fahamarinana. Amen. Tsara be le tenin'Andriamanitra tompoko, tsara be. Ao bokin'i Petera faharoa toko fahatelo. Ry havana tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Aleloia. Jesosy no ambara eto, Jesosy ho avy. Izay foana no ambaranay eto izany. Jesosy ho avy no ambara ato amin'ny ho avy Jesosy. Anio tsika dia nahazo teny momba ny amin'ny ho fiavian'i Jesosy koa. Ny fiavian'i Jesosy araka ny tenin'Andriamanitra eto dia ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo izany. Amen. Ry havana ho tampoka ny fiavian'i Jesosy. Ho tampoka. Tsapanao va izany? Fantatrao va izany? Tokony tsy ho varimbariana intsony mihitsy isika tompoko. Fa mazava be ny tenin'i Petera eto hoe fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo, ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa amin'ny firimorimoana mafy, ary ho levo ny afo ny tenan'ny zavatra rehetra ka ho may avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Oh Seigneur! Aleloia! Ry havana, ho may avokoa, ho may avokoa, hoy ny Tenin'Andriamanitra eto, ny tany sy ny asa izay eo aminy. Amen. Tsapanao va izany? Ho may avokoa izany izao zavatra rehetra eto ambonin'ny tany izao. Tsy hisy intsony izany tompoko zavatra eto ambonin'ny tany, fa ho may avokoa, hoy ny tenin'i Petera eto. ny tany sy ny asa izay eo aminy. Ry havana, na inona na inona izany eto ambonin'ity tany ity dia ho may avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Izany hoe zavatra rehetra ambonin'ny tany izany, na trano io, na fiara io, na inona na inona na inona io, dia ho may avokoa izany. Ho avy Jesosy tompoko, ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy eny amin'ny rahona lanitra. Ho avy Izy. Ary tsy maintsy ho tonga izany fotoana izany, na tiantsika na tsy tiantsika. Tsy maintsy ho avy i Jesosy. Tsy maintsy ho tanteraka ny teny rehetra ato anatin'ny Tenin'Andriamanitra. Isika indraindray dia matory ara-panahy. Indraindray isika tsy mahatsapa ny zavatra ho avy. Nefa mazava tsara ny Tenin'Andriamanitra fa ho avy Jesosy, ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Izay ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto. Tahaka ny mpangalatra. Ny mpangalatra rehefa ho avy dia tsy fantatsika ny hiavian'ny mpangalatra. Tsy manomana mihitsy ny mpangalatra hoe, tsy miteny amintsika mihitsy ny mpangalatra hoe ho avy aho hangalatra ao aminareo. Tsy manafatra ny olona mihitsy ny mpangalatra. Hoe miomàna ianareo an, fa ho avy ao aho rahalina, na hoe ho avy ao aho rahampitso, hangalatra ao aminareo. Ampirimpirimo daholo mihitsy ny entanareo ao, alao afenipeno daholo zavatra tsaratsara ao. Ry havana, ny mpangalatra dia tsy miteny, fa tonga fotsiny izy amin'ny fotoana tsy ampoizinao. Izay ny mpangalatra. Na ny eny an-tsena ara izany, raha misy mpangalatra eny an-tsena, tampoka ny angalarany. Tampoka ny angalarany. Indraindray efa foana anatin'ny paosinao na anatin'ny poketranao na eny amin'ny tendanao ny collier ohatra efa lasa. Izay ianao vao taitra. Izay ny hampangalatra. Tampoka tsy ampoizintsika ny havian'ny mpangalatra. Rehefa tonga mangalatra ny mpangalatra. Eto koa izany dia mambara, manambara izany tenin'Andriamanitra hoe, miteny izany i Petera hoe, fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Amen. Ry havana tokony miomana izany isika. Miomana manao ahoana moa? Mandamindamina izany. Mandamindama ny amin'ny ara-panahintsika. Mandamindama ny amin'ny tenantsika. Hoe manahoana moa isika eo anatrehan'Andriamanitra? Manahoana moa ny ara-panahintsika? Efa vonona ve isika? Vonona ve isika ho any an-danitra? Satria ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa amin'ny firimorimoana mafy. Eny tompoko tena izany mihitsy. Io lanitra eo ambony io an, tena ho zavatra hafa ny hiseho eny amin'ny lanitra eny ambony eny. Mazava be tena Andriamanitra hoe dia ho lasa amin'ny firimorimoana mafy. Ary ho levon'ny afo ny tena zavatra rehetra ka ho may avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Amen. Efa nanao témoignage aho teto an, ato amin'ny youtube ato an, ny amin'ny indray andro efa aman-taonany maro izay aho nanofy ahako hoe tonga ny fara andro. Dia hitako io lanitra io, tena hoe maizina be izany tany aman-danitra. Afaka tadiavinao izay vidéo izay an, manambara ny amin'ny hoe zahako mbola andeha hanavotra ny andry olona anankiray ao anatin'ny fianakaviako. Dia izaho koa. Niandry anazy avy eo aoriana aho dia hitako ny tany efa mitresaka, mitresaka ny tany tompoko ary efa maizina daholo ny tany aman-danitra. Dia hita mihitsy hoe ohatran'ny misy rivotra mitsoka izany amin'ny eran'izao tontolo izao, amin'ilay tany izany. Ary tena maizina, tena maizina. Ok tadiavinao vidéo a, fa efa ela no anataoko ilay vidéo dia ao misy ny tsy tadidiko firy intsony ilay izy fa izay tadidiko kely no ambarako eto. Ry havana, maro ny zavatra efa nasehon'ny Tompo ka tokony hitandrina isika. Tena araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe, ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa mifirimorimoana mafy. Amen. Tsy ho azontsika ajanona ny fotoana hiavian'i Jesosy. Tsy ho azontsika ahemotra ny programan'Andriamanitra. Fa tsy maintsy tanteraka izay planin'Andriamanitra ny amin'ny haviany. Ry havana, tokony hiomana isika satria tsy maintsy tanteraka avokoa izay tenin'Andriamanitra rehetra. Tsy maintsy tanteraka izany. Misy nefa ny mampalahelo. Hitantsika tsara, maro ny olona maty. Misy ny maty tampoka. Misy ny marary. Jerevo zavatra miseho ny an-tanindrazantsika. Ireo tanora maro maty ny avy amin'ny ambaran'izy ireo amin'ny vaovao hoe noho ny fanapoizinana avy amin'ny sakafo. Ry havana zava-doza izany, zava-doza. Ontsa ny fo mahita an'ireo tanora maty. Tampoka ny havian'ny fahafatesana. Ho tampoka koa ny havian'i Jesosy. Mila miomana isika. Mila miomana isika tompoko satria ho avy Jesosy. Mazava ny tenin'Andriamanitra. Fantatsika tsara ny tenin'Andriamanitra raha mamaky isika fa tsy maintsy ho avy ny Tompo nefa variana isika zanak'olombelona. Tena variana isika zanak'olombelona ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Mazava ny tenin'Andriamanitra tompoko hoe ary ho levo ny afo ny tena ny zavatra rehetra ka ho may avokoa, ho may avokoa. Ho levo ny afo ny tena zavatra rehetra ka ho may avokoa ny tany sy ny asa izay eo aminy. Amen. Aza miharerena ho an'ny kalalao. Aza miharerena ho an'ity tany ity. Izay anisan'ny teny omaly tanatin'ny groupe fivavahana. Ry havana, mila isika mitandrina. Aza mihay izao fiainana izao. Aza mihay izao fiainana izao. Omany ny mandrakizainao. Satria ho levon'ny afo ny tenany zavatra rehetra. Zavatra rehetra. Ny Tenin'Andriamanitra dia manazava marina fa ny zavatra rehetra no ho levon'ny afo. Tsy hisy ho tavela izany. Raha mijery tsika ny amin'ny zavatra miseho, ny amin'ny ohatra hoe trano may, dia tena ao ny fijalian'ny tompon-trano na hoe ny mpanofa trano. May ny trano. Tsy hisy intsony mihitsy ny zavatra tavela. Misy ohatra hoe entana may dia mbola hita ihany ilay entana may fa misy tena hoe tsisy hita intsony mihitsy. Tena ho levona tanteraka ny tena zavatra rehetra araka ny tenin'Andriamanitra eto. Ho levona tanteraka. Izany hoe tsy ho hisy intsony izany tavela. Tsy ho hisy intsony tavela. Ny tenin'Andriamanitra manambara tsara hoe ary ho levona, ho lev, azafady, ary ho levon'ny afo ny tena zavatra rehetra. Izany hoe izy rehetra izany levona avokoa. Tsy hisy tavela izany. Tsy hisy tavela izany. Ka ho may avokoa. Izany hoe tanteraka izany. Tsy hisy intsony mihitsy izany no ho tavela eo. Ny tany sy ny asa izay eo aminy. Amen. Ry havana, ho avy Jesosy. Ho may ny tany sy izay zavatra eo aminy. Ho levona. Ho levona tahaka ny lavenona. Ho tahaka ny lavenona tsisy azo raisina intsony ity tany iainantsika ity. Mazava anie tompoko ny tenin'Andriamanitra. Hibebaka isika rehefa avy eo. Hivavaka isika rehefa avy eo. Tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Aza atao fahazarana fotsiny ny mivavaka. Tena mivavaha amin'ny fanahy. Manatona bebe kokoa an'Andriamanitra. Manatona bebe kokoa an'Andriamanitra. Omany ny mandrakizainao. Omany ny tany andehananao. Mba ho lanitra vaovao sy tany vaovao. Fa tsy any amin'ny afobe akory. Satria any dia afo tsy mitsahatra ny any. Afo mandoro ny any, zava-doza ny any. Ry havana, ratsy ny afobe. Ratsy ny afobe tompoko. Kely naseho an-tompo tamiko fa tena zava-doza. Na ny olona mitsangana ho fahavalontsika ara dia tsy mendrika akory ho any amin'ny afobe. Ry havana, zava-doza ny any amin'ny helo. Averiko aminao indray, zava-doza ny any amin'ny helo. Omany ny mandrakizainao. Aoka ho any an-danitra koa ianao. Aoka hiady ny ady tsara isika mba ho any an-danitra. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Andiany faha-11. Koa raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao, dia tokony hanao ahoana moa ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahinareo araka an'Andriamanitra. Amen. Ry havana mazava tsara ny tenin'i Petera eto. Jerevo ny tenin'i Petera. Miteny izy hoe koa raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao. Hatreo aloha. Koa raha ho levona izany ho toy izany izao zavatra rehetra izao. Petera izany no miteny eto. Dia hoy izy hoe dia tokony hanao ahoana moa ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahinareo araka an'Andriamanitra. Amen. Ry havana, manao ahoana, hanao ahoana ny fitondran-tenantsika? Tokony ho fitondran-tena masina sy toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fitondran-tena masina dia mifady ny ratsy izany tompoko. Mifady ny ratsy. Zavatra fady izany zavatra tsy atao intsony. Zavatra tsy iainana intsony. Izay ny atao mifady ny ratsy. Zavatra fady izany raha ohatra misy olona fady hoe tsy mahazo mihinana an'izao, tsy ampidirina am-bava izany. Zavatra fady izany tsy atao izany. Satria mazava tsara ny tenin'i Petera eto. Mazava tsara ny tenin'i Petera eto. Fa tokony isika tena hoe manana fitondran-tena masina sy toe-panahy araka an'Andriamanitra, mba ho tafiditra any an-danitra. Tokony ho izay ny toe-panahintsika. Tokony ho izay ny tenantsika. Miala tanteraka amin'ny ratsy. Mifady tanteraka ny ratsy rehetra. Ry havana, ady no atrehina ety ambonin'ny tany. Raha ohatra mbola mahatsapa ianao milamindamina ny fiainanao, azonao atao avokoa ny zavatra rehetra izay hitanao, ataoko izao, ataoko izao, hanao an'izao aho, hanao an'izao aho. Tsy izany, tsy izany. Mankany an-danitra dia be dia be zavatra ialana tompoko, zavatry ny tany ialana avokoa. Ny fombafomba ny tany ialana avokoa satria any an-danitra tsisy fombafomba ny tany any. Tsisy fombafomba ny tany any an-danitra. Ny kely izay nasehon'ny Tompo tamiko dia tsisy fombafomba ny tany any an-danitra. Fa any dia fahamasinana tanteraka. Fahamasinana tanteraka. Ary fankatoavana an'Andriamanitra. Miankohoka an'Andriamanitra, midera an'Andriamanitra, mankalaza an'Andriamanitra. Izay ny any an-danitra. Manome voninahitra an'Andriamanitra, mankatò an'Andriamanitra. Izay ny any an-danitra. Fa ny ety an-tany dia tsisy itovizany mihitsy ny any an-danitra. Na eo ara ny vavaka hoe ny ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Enga anie ho tanteraka antsika izany. Enga anie ho tanteraka antsika izany. Izay ny tian'ny Tompo amintsika satria izay ny vavaka nomeny ka tanteraka antsika ve izany tompoko? Mila isika mifady ny ratsy. Mila isika misaraka amin'izao tontolo izao raha te ho any an-danitra. Any dia fahamasinana tanteraka. Tsisy intsony zavatra maloto any. Tsisy fisotroan-toaka any. Tsisy fifohana sigara any. Tsisy fijangajangana any. Tsisy fandengana any. Tsisy fitiavam-bola any. Tsisy fitiavam-bola any. Tsisy zavatra ratsy hafa any. Tsisy fijejojejoana any. Tsisy fifosana. mosara any, tsy hisy fahalotoana any, tsy hisy tsy fankatiavana any, fitiavana lehibe ny any an-danitra. Tsy hisy fankahalana olona any, tsy hisy fialonana any an-danitra. Ry havana, mila masina isika. Mila masina isika. Tsy hisy fitiavana izao tontolo izao any. Tsy hisy rehaka any an-danitra. Fanetren-tena ny ilan'Andriamanitra amintsika, manetry tena ambany dia ambany. Tian'Andriamanitra itsika ho masina ho toa Azy. Tsika anie asan-tanan'Andriamanitra e. Asan-tanany isika. Tiany isika ho toa Azy. Tiany isika ho tonga any an-danitra. Tiany isika ho tafiditra any an-danitra. Izay no mahatonga an'i Jesosy nanolotra ny ainy teo ambony hazofijaliana, mba hahatafiditra antsika any an-danitra. Ry havana, miadia ny ady tsara ny finoana ianao, mba ho tafiditra any an-danitra. Mbola miantso antsika ny Tompo. Isika ihany anie no mibahana ny mandrakizay antsika e! Isika ihany no manakana ny lalantsika ho any an-danitra, ny amin'ny tsy fankatoavantsika an'Andriamanitra. Dia very isika, ho very isika, raha manakana ny mandrakizay antsika. Ny Tompo Andriamanitra miantso antsika hankatoa Azy, hanao izay sitrakany fa tsy ny sitrakantsika, ary tsy sarotra anefa ny sitrak'Andriamanitra. Fa hahasoa antsika, hampiadana antsika, tena hoe paix, fiadanana mihitsy ny ao amin'i Jesosy, fiadanana. Tsisy ady, tsisy avonavona, tsisy kifosafosa, tsisy faharatsiana ny ao amin'i Jesosy, fa tena hoe fiadanam-po, fiadanam-panahy. Nefa antsika zanak'olombelona mitady foana zavatra ratsy. Dia momba ny amin'ny nofo izany. Dia antsika ihany no voa mafy. Mila mitandrina mafy dia mafy isika tompoko. Raha te hiditra any an-danitra isika dia mila isika manana manana fitondran-tena masina. Fitondran-tena masina sy toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ny toe-panahintsika mila araka an'Andriamanitra. Izany hoe fanahy madio, fanahy mendrika, mandeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Izay ilay hoe toe-panahy araka an'Andriamanitra. Mankatò an'i Jesosy. Mankatò an'Andriamanitra. Manao izay tian'Andriamanitra fa tsy ny tiantsika akory. Fa ho tsapanao fa rehefa ataonao ny sitrapon'Andriamanitra dia hiadana ianao. Tena mahatsiaro fahasambarana ianao. Ry havana satria izany aho. Tena sambatra ao amin'i Jesosy. Sambatra tanteraka ao amin'i Jesosy. Sambatra. Ilay fiadanako teo aloha amin'ny nofo dia tsy mitovy amin'ny fiadanako ankehitriny ao amin'i Jesosy. Izay ilay fiadanana ara-panahy tsy mitovy mihitsy amin'ny nofo. Tena sambatra isika rehefa tena ao amin'i Jesosy. Fahasambarana lehibe mba ho tafiditra any an-danitra. Izay ny ao amin'ny Tompo. Andininy faha 12. Koa manantena, azafady, koa manantena sady manafaingana ny fiaviana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra izay handevona ny lanitra amin'ny afo ary handoro sy hampiempo ny tena zavatra rehetra. Amen. Ry havana, averiko amin'ny andininy faha 11 amin'izay mandray tsara ilay teny. Hoy ny tenin'i Petera hoe, Koa raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao, dia tokony hanao ahoana moa ny fitondran-tena tena ny fitondran-tena masina? Azafady, averiko indray mandeha. Koa raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao, dia tokony hanao ahoana moa ny fitondran-tena masina sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra? Ka manantena sady manafaingana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra izay handevona ny lanitra amin'ny afo, ary ahandevona ary handoro sy hampiepo ny tenan'ny zavatra rehetra. Amen. Ry havana zava-doza izany. Eto izany i Petera dia noho ny toe-panahintsika araka an'Andriamanitra izany. Raha ohatra isika tena hoe marina atrehan'i Jesosy, mitondra tena tsara araka ny toe-panazany araka an'Andriamanitra, araka an'Andriamanitra izany, sy ny fitondran-tenantsika izany tokony ho masina, dia manantena, ka manantena izany isika, ka manantena sady manafaingana izany, manafaingana ny fiavian'ny andron'Andriamanitra. Amen. Ry havana, satria rehefa ao amin'ny Tompo isika, Rehefa manana fitondran-tena masina isika, dia tsapantsika fa mihamanatona ny Tompo isika. Manafaingana mihitsy. ny fiavian'ny andron'ny Tompo izany. Manafaingana izany ny amin'ny hevian'ny Tompo, ny amin'ny hevian'ny andron'Andriamanitra. Satria efa miaina fiainan-danitra sahady isika. Miaina fiainan-danitra sahady isika. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, Izay handevona ny lanitra amin'ny afo, ary handoro sy hampiempo ny tenan'ny zavatra rehetra. Amen. Ry havana, ny Tenin'Andriamanitra dia manambara koa hoe izay handevona ny lanitra amin'ny afo. Ny lanitra izany dia ho levonin'ny afo koa. Ary ambaran'ny Tenin'Andriamanitra koa hoe ary handoro sy hampiempo ny tena zavatra rehetra. Amen. Ry havana, zava-doza izany. Ny lanitra dia ho levonin'ny afo izany. Ary koa izany an, handoro sy hampiepo ny tena zavatra rehetra. Io ilay ny tany io, ery amin'ny andininy fahafolo. Afo izany ny handoro lanitra ary koa hampiepo izany ity tany ity. Firy degré moa izany tompoko? Tsy voaisa izany. Tena ho may tanteraka hitsonoka, miepo izany tena hoe mitsonoka izany. Ho may ny zavatra rehetra, ho may ny tany sy ny lanitra, satria ho avy ny tany vaovao sy ny lanitra vaovao. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Matoa Izy mampiomana antsika fa ho avy Izy, ary mampahafantatra antsika fa ho levona ny tany sy ny lanitra, ary tena hoe ny zavatra rehetra dia ho levon'ny afo. Petera mihitsy no manambara eto, andiva 13 farany. Kanefa isika, araka ny teny fikasany, dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay itoeran'ny fahamarinana. Amen. Ry havana, manantena marina ve ianao lanitra sy tany vaovao? Manantena ve ianao tompoko? Satria teny fikasana izany. Teny fikasan'Andriamanitra izany. Manambara fa lanitra vaovao sy tany vaovao hidina avy any an-danitra, izay ilay Jerosalema vaovao, any amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Manantena an'izany ve ianao Tompoko sa mbola mifikitra amin'ity tany ity? Sa mbola manomana zava-poana amin'ity tany ity? Sa mbola mifikitra amin'ny zavatry ny tany eto dia reraka, an-dranomaso, am-pahakiviana, tsy mety mihaona amin'ny Tompo? Ry havana, tia antsika Jesosy, miantso antsika Izy anio, miantso antsika Izy anio hiverina Aminy, hanantona Azy ary hanomana ny mandrakizaintsika, hanomana ny mandrakizaintsika. Omano ny mandrakizainao, satria ho levona ity tany ity, ho levon'ny afo, ho potika tanteraka, hitsonoka izany. Mazava tsara ny tenin'i Petera eto. Manao ahoana ny toe-panahinao hiomana hiandry ny Tompo? Ry havana, araka ny teneniko teo aloha, dia hoe jerevo ireo tanora maty any Madagasikara. Tampoka ny zavatra nisy, tampoka. Ry havana, tsy fantatsika na ny andro na ny ora. Sao sanatria ka toriteny farany koa no henonao eto anio. Aoka hifoha ny masom-pananao. Aoka hifoha ny masom-pananao na ho avy ary Jesosy sao tsy mahatratra izany koa ianao. Sao tsy hahatratra ny hevin'ny Tompo ianao eny amin'ny rahona-lanitra. Sao tsy hahatratra ny havian'ny Tompo eny amin'ny rahona-lanitra ianao. Nefa ny manantena lanitra vaovao sy tany vaovao, nefa ny manantena hiditra any an-danitra. Ry havana, miverena amin'i Jesosy. Aoka tena ho masina tokoa ny fomba fiainanao. Aoka tena hitady ny Tompo bebe kokoa ianao ary hankatò Azy tanteraka, hanao izay sitrany, hanao izay tiany manomboka anio ary hanaraka an'i Jesosy. Hanaraka an'i Jesosy irery ihany. Ry havana hivavaka isika. Hivavaka isika hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Aoka handohalika isika eo anatrehan'i Jesosy. Raha. Fa raha marary ianao moa, ny Tompo no mahita. Ny Tompo no mahita. Aza kamo mandohalika fa hitan'ny Tompo izany. Raha ohatra zavatra hafa no ataontsika, tsy kamo isika. Nefa ananan'ny Tompo fa dia ao kamo. Tsy ho tafiditra lavitra mihitsy isika na vavaka antsika raha tsy ho henoin'i Jesosy. Tsy henointsika akory Izy raha kamo isika hanantona Azy. Ahoana moa no hidirantsika any an-danitra nefa ny isika kamo ary na dia handohalika eo anatrehany? Ry havana, mila mitandrina mafy dia mafy isika. Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana. Fa izay afafintsika zanak'olombelona no jinjaintsika ka mila antsika manaja an'i Jesosy. Mila antsika manaja Azy, Ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ry havana, aoka handohalika anatrehan'ny Tompo isika. Raha tsy afaka mandohalika ianao ka tsy salama ianao, ny Tompo no mahita sy mahafantatra ny momba anao. Ny Tompo mahalala ny momba anao raha tsy salama ianao. Fa raha mbola afaka mandohalika ianao, aoka ianao handohalika. Aoka ianao handohalika anatrehan'ny Tompo. Hivavaka isika tompoko. Hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Satria ho avy Jesosy. Tonga tamintsika ny teny izay nosoratan'i Petera anio. Fa ho avy toy ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Ho avy toy ny mpangalatra. Sao dia tsy ho tafiditra any an-danitra isika. Sao dia tsy ho tafakatra isika. Raha variana. Raha variana amin'ity tany ity. Ho eto eo amin'i Jesosy ny tenanao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô. Ianao ilay masina sy tsara indrindra. Oh Seigneur. Ndreto izay Jesosy a. Mandohalika eo anatrehanao Jesosy. Mitondra ny tenanay Jesosy. Satria tsy mendrika izay. Jesosy ô. Ho avy toy ny mpangalatra ny andronao. Ho avy ianao Jesosy eny amin'ny rahona lanitra. Nefa an'i Jesosy Zanak'olombelona dia mbola tsy miomana hatramin'izao. Vitsy Jesosy ny miandry anao. Vitsy ny miandry anao Jesosy. Fa variana amin'ny zavatry ny tany Zanak'olombelona Jesosy ô. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao izay Jesosy. Indreto izay Jesosy mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Tsy afaka mandohalika Jesosy. Mitondra ny tenanay Tompo eo anatrehanao satria mpanota izay. Ratsy izay Jesosy. Tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay na dia hiantso anao ara hoe Ray. Jesosy Tompo, mamindrà fo amiko Ianao. Mamelà ny heloko Ianao eto amin'ny Tompo ny tenanao. Sokafy ny vavanao, mibebaha, mibebaha, mitalahoa amin'i Jesosy hamindrany fo aminao. Za tsy mahalala ny momba anao, ny Tompo mahalala ny momba anao. Ho eto eo aminy problème anao, ho eto eo aminy tenanao, mba hihaino anao Jesosy. Mivavaha amin'ny fanahy. Mivavaha amin'ny fanahy. Raiso ny anjaranao. Vavaha amin'ny Tompo anao mba hinoy ny Tompo ny vavaka anao. Jesosy o. Mamindrà fo amiko Ianao. Mamelà ny heloka Ianao Jesosy. Misaotra Anao satria nomenao vava izay ahiteny Jesosy. Mifona aminao koa Tompo ho an'ireo olona izay moana Jesosy. Fa fantatrao Jesosy ny anatin'ny fon'izy ireo na dia tsy afaka miteny ara ny vavany Jesosy. Ka henoy Jesosy a! Ny vavaka anay tsirairay avy Jesosy. Ny fonay Jesosy manantona Anao. Inty aho Jesosy. Manatona Anao Jesosy. Mandohalika eo anatrehanao. Mifona Jesosy satria masina loatra Ianao. Masina Ianao Tompo tsy tia ota Ianao. Tsy tia ratsy Ianao Jesosy. Nefa izay zanak'olombelona Jesosy a, vao mihiratra ny masonay Jesosy. dia efa manota izay. Manota izay Jesosy. Ny fisainanay Jesosy, ny fijerinay Jesosy, ny fiteninay Jesosy. Tompo ny momba anay manontolo dia mampanota anay. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay Ray malala ô. Satria ho ringana izahay zanak'olombelona. Ho ringana izay Jesosy raha tsy mamindra fo aminay Ianao. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamindrà fo amiko Ianao. Mamelà ahy Jesosy hifonako Aminao ny amin'ny fisainako rehetra. Ny fisainako tsy mendrika eo anatrehanao. Ny fisainako Jesosy a, tsy mankatò Anao. Ny fisainako tsy toy ny fisainanao Jesosy hifonako Aminao. Mamelà ahy Jesosy. Diovy ny fisainako Tompo adio. Adio Jesosy amin'ny rano zo. Ny ranao Jesosy teo ambony hazofijaliana no afaka manadio anay amin'ny fahotana rehetra. Diovy ny saiko Jesosy mba ho toy ny fisainanao. Diovy ny sainay Tompo izay izay miantso anao. Izay miantso anao izao Jesosy. Diovy ny saina i Jesosy mba ho toy ny fisainanao. Diovy izay Jesosy amin'ny rano soa. Jesosy a, eo koa Jesosy ny fijerinay, ny masonay Tompo. Indraindray Jesosy a, mijery tsy mendrika Jesosy eo anatrehanao. Tompo ô, mamindrà fo aminay. Sasao ny masonay Jesosy. Diovy ny masonay Jesosy amin'ny fijery tsy mendrika rehetra Jesosy. Impiry Jesosy no mijery zava-poana izay. Mandany fotoana Jesosy amin'ny zavatry ny tany Jesosy. Mifona Jesosy o, mifona aminao. Nefa Jesosy Ianao ao an-danitra ao miondrika mijery anay. Ka mamelà anay Jesosy. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny fijery tsy mendrika rehetra, ny amin'ny fandaniam-potoana Jesosy amin'ny zavatry ny tany Jesosy o. Izay tsy mahasoa akory, nefa ny Tompo araka ny teninao teny dia ho avy tahaka mpangalatra ny fiavianao. Ho avy tahaka ny mpangalatra ny fiavianao Jesosy. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mamelà anay Jesosy. Tompo raha tonga tampoka moa ianao Jesosy. Nefa izay variana amin'ity tany ity Jesosy dia ho very izay. Ho very izay. Tokony ho fotoana hitakany mijery ny lanitra zao Jesosy. Nefa ny Tompo izay zanak'olombelona miondrika mijery ny tany. Miondrika mijery ny tany. Voafatotry ny zavatra maro samihafa Jesosy. Afaho Jesosy zanakao tsirairay avy eran-tany. Afaho izay Tompo. Jesosy ô. Voafatotra Jesosy a. Ny amin'ny écran ny zanak'olombelona rehetra. Voafatotry ny écran Jesosy. Tompo malala ô. Mamindrà fo. Ovay ny famindranareo. Ovay ny famindranareo. Ny ianareo manena ny amin'ny fijerevanareo écran. Ovay ny famindranareo. Ry zanak'olombelona, mila anareo mitady bebe kokoa ny Tomponareo raha te hiditra any an-danitra ianareo. Mila ianareo mampihena ny fijerevanareo amin'ny écran izany, ny amin'ny telefaonina. Lasa Andriamanitra kely ny telefaonina. Lasa Andriamanitra kely sampy izany. Te hiditra lanitra ianareo, nefa voafatotry ny zavatra tianareo ety ambonin'ny tany. Ka ho voafatotry zavatra ety an-tany ianareo. Ho voafatotry izany ianareo. Eny, voafatotr'izany ianareo. Ny telefaonina, ny telefaonina dia ho may hitsonika eo an-tanan'ny olombelona. Eny, toy ny mahita telefaonina eto. Mitsonika amin'ny felatanan'ny olona anankiray. Zava-doza izany. Zava-doza izany. Ry havana, afobe, afobe no vantany. Afobe. Miery nareo tsy hifikitra loatra amin'ny telefaonina. Fandrika ho an'ny zanak'olombelona izany. Fandrika izany. Mila mitandry ianareo. Ovay ny famindranareo. Tokony ny tenin'Andriamanitra no fikirinareo mihoatra noho ny telefaonina. Oh Seigneur. Tokony ny tenin'Andriamanitra no fikirinareo mihoatra noho ny telefaonina. Tokony tenin'Andriamanitra no vakinareo, dinihinareo, ianaranareo mihoatra lavitra noho ny telefaonina. Satria ny tenin'Andriamanitra no any an-danitra, fa ny telefaonina dia zavatry ny tany. Anisan'ny ho levona izany. Araka ny teny teo, mazava tsara fa ny zavatra rehetra dia ho levon'ny afo. Ho levon'ny afo ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra. Omany ny fanahinareo mba ho hadio tsy manam-pondro eo anatrehan'Andriamanitra. Omany ny fanahinareo mba ho madio mangatsakatsaka eo anatrehan'Andriamanitra, mba tsy ho hisy tsiny ianareo, mba tsy ho hisy tsiny eo anatrehan'Andriamanitra. Omany ny fanahinareo. Mialà amin'ny zavatry ny tany. Aza mifikitra amin'izany, na inona na inona izany. Nomeko ny teny omaly momba ny amin'ny aza miahy. Aza miahy izao fiainana izao. Aza miaina dia ny hohaninareo ara, na ny hotafianareo ara. Anio aho dia nanomeko ho an'ny tany, ho an'ny eran-tany izay manaraka ahy, izay mankatoa ahy. Aza mifikitra amin'ny tany ianareo. Zanako rehetra eran-tany, aza mifikitra amin'ity tany ity, fa ho avy toy ny mpangalatra ny andron'ny Tompo nareo. Ho avy toy ny mpangalatra ny andron'ny Tompo nareo. Ialao ny fombafomba-tsampy rehetra, ny écran, ny écran, ny telefaonina izany. Ny telefaonina izany. Masina ny Tompo Andriamanitry ny Israely, ka tokony ho masina koa ianareo. Tokony ho masina koa ianareo. Diniho ny tenin'Andriamanitra. Ianaro ny teniny, satria sakafo ny fanahinareo izany. Sakafo ny fanahinareo izany. Misaotra Anao, Fanahy Masina. Mamindrà fo aminay, Jesosy. Mamelà ny helokay. Jesosy ô. Dioviko Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavanay Tompo. Ny teny rehetra Jesosy tsy mendrika navoakan'ny vavanay Jesosy. dia hifonana aminao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Diovy Jesosy amin'ny ranao ny vavanay. Mba tsy hiteniteny foana Jesosy. Diovy ny vavanay Tompo amin'ny ranao. Mba tsy hiteny fitaka Jesosy. Fa mba hiteny soa mandrakariva. Mba hiteny zava-tsoa mandrakariva Jesosy. Tompo malala o, sasao amin'ny ranao ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelanay. Diovy ny lelanay Jesosy satria io no rantsana kely amin'ny tena araka teny amin'i Jakoba nefa mipetipetina zavatra maro Jesosy. Diovy Jesosy ny lelanay. Mipetipetina faharatsiana Jesosy, araka ny teny ao amin'ny bokin'i Jakoba. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelanay mba hadio Jesosy a. Mba hadio Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelako. Jesosy o. Diovy koa Jesosy ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofinay tsirairay avy. Jesosy a. Izay hiran'izao tontolo izao ninoanay, henonay Jesosy, nandalo tamin'ny sofinay Jesosy. Na tsy te hiheno izay Jesosy a, dia nare Jesosy izany. Nare izany. Diovy ny sofinay Jesosy. Ao ny teniteny foana rehetra koa Jesosy o. Diovy ny sofinay Jesosy. Amin'ny rano soa. Alao Jesosy a, dia tsy anao anatin'ny sofinay. Alao Jesosy tsy anao anatin'ny sofinay. Ampianaro Jesosy. Hihaino ny teninao. Hihaino zava-tsoa Jesosy. Fa tsy haino zava-poana Jesosy. Jesosy malala o, sasao amin'ny ranao ny sofinay. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Tompo o, diovy koa ny fonay Jesosy. Satria Jesosy, ny fonay Jesosy no lapanao. Ny fonay no lapanao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny fonay. Mba hitoeranao Jesosy. Alao Jesosy izay tsy anao anatin'ny fonay Jesosy. Alao Jesosy izay tsy anao anatin'ny fonay. Sasao Jesosy ny fonay amin'ny ranao soa. Sasao Jesosy ny fonay amin'ny ranao soa. Tompo, ny ranao Jesosy. No aoka hikoriana anatin'ny fonay Jesosy. Anadio Jesosy ny fonay. Alao Jesosy a, izay tsy mendrika anatin'ny fonay. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Tompo ô, omeo fo izay hay handefitra. Omeo fo izay hanam-pitiavana. Omeo fo izay Jesosy a, ho feno fahendrena. Omeo fo izay Jesosy a, ho tia ny olona rehetra. Omeo fo izay Jesosy a, hankatò Anao. Ampitoero anatin'ny fonay izany Jesosy. Tompo malala o. Alao anatin'ny fonay Jesosy ny fahatezerana, ny fimenomenomana, ny tsy fankatoavana, ny fizahozahoana, ny toetra ratsy rehetra. Ongoty izany Jesosy o. Ongoty izany Jesosy a. Foka Ianao Jesosy hametraka ny fitiavanao anatin'ny fonay. Jesosy o. Diovy ny fonay zanakao ka mitoera anatin'ny fonay Jesosy fa mila Anao izahay. Alao Jesosy a, anatin'ny fony izay malahelo satria tsapako misy olona malahelo ato. Misy olona feno alahelo ato Jesosy. Tompo ô, ampitonio ny fony Jesosy. Alao Jesosy ny alahelo anatin'ny fony Jesosy. Izay manana alahelo Jesosy. Izay manana alahelo Jesosy o. Ok Ianao Tompo hanala ny alahelo anatin'ny fony Jesosy. Ampaherezo izy Tompo. Ampaherezo izy Jesosy. Omeo fifaliana Jesosy. Izay zanakao tsirairay avy. Petrao aminay Jesosy ny fifaliana anatin'ny fonay Jesosy. Mila ny fifalianao izay Jesosy malala. Jesosy o. Diovy koa Jesosy ny tananay sy ny tongotray. Izay nikasihan'ny tananay. Izay nandehanan'ny tongotray Jesosy. Tsy araka ny sitraponao. Ny dia tongotray Jesosy. Izay niteten'ny fahavalo Jesosy a. Ok ianao Tompo hamafa izany. Handoro izany Jesosy. Andevina ny izany. Ny tananay koa Tompo sasao amin'ny ranao. Ny tananay sy ny tongotray. Satria Ianao Jesosy no afo, Ianao no Andriamanitray. Ianao no Tompon'ny tenanay Jesosy. Oh Seigneur. Jesosy malala o. Mitondra koa Jesosy ny taovako rehetra eto amin'ny Tompo ny taovanao sotroy ny rany Jesosy. Tompo diovy Jesosy ny taovako rehetra. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy anadio ny taovako. Anadio ny taovako Jesosy ny ranao soa. Andoro Jesosy a ny loharanon-karetina rehetra izay mitaditady hiforona Jesosy ka tsy hanakely anatin'ny taovako izany. Ok Ianao Tompo andoro izany amin'ny ranao Jesosy anatin'ny taovako rehetra Jesosy izay tsy Anao izay tsy Anao Jesosy izay nohaniko izay nosotroiko Jesosy ka nisy any fahavalo Tompo dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy, levoniko amin'ny ranao izany Jesosy, fodoraheko amin'ny ranao izany Jesosy, izay tsy anao anatin'ny taovako Jesosy, ranao Tompo no afo mandevona Jesosy a, izay rehetra loto tafiditra ny vavako, anatin'ny taovako rehetra Jesosy. Tompo malala ô, ôka ny ranao Jesosy ny amin'ny lalan-drako, ôka ny ranao Jesosy amin'ny lalan-drako. Ianao Tompo no manadio tanteraka anatin'ny taovako rehetra Jesosy. Ny ranao Tompo no mandrakotra ahy, mandrakotra ny tenako, mandrakotra anay. Jesosy malala ô. Ho entiko anatrehanao koa Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Ho ento eo amin'ny Tompo raha manana ankohonana ianao. Fa raha tsisy ankohonana ianao dia eto amin'ny Tompo izay olona fantatrao akaiky anao. Ho entiko aminao Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona Jesosy. Mamelà an'izy ireny ianao Jesosy. Mifona Jesosy ho an'ny ankohonako. Mibebaka an'izy ireo a Jesosy. Amboary i Jesosy. Amboary i Tompo ary sasao amin'ny ranao koa Jesosy. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa. Amboary i Tompo mba ho mendrika ho anao. Jesosy malala o. Diovy amin'ny ranao ny tsirairay avy. Jesosy eo mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao Jesosy ameno anay tsirairay avy. Fenoy anao izay Fanahy Masina, Fanahy Masin'Andriamanitra. Mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masina iray. Satria ianao ilay Fanahy Masina. Ianao Rainay no manome ny Fanahinao ho anay. Ka fenoinao izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina, Ray o. Fenoy ny Fanahinao izay. Mba hahery. Avaozy izay. Avaozy izay Fanahy Masina. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Satria any an-danitra no tanjonay. Any an-danitra no fanirianay. Ka fenoy ny Fanahinao izay Ray malala ô, mba hahery amin'ity tany feno fahamaizinana ity. Oh Seigneur. Tafio ny Fanahy Masinao izay Jesosy o. Mila Anao izahay. Omeo ny hery ny faherezanao izahay. Mila Anao izahay Ray. Ka fenoy ny Fanahy Masinao mba hahery. Mila Anao izay Tompo. Ameno anay ny Fanahinao. Remplis moi Saint Esprit de Dieu. Remplis nous Saint Esprit de Dieu. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay tsirairay avy. Fenoy Anao ny ankohonanay. Fenoy Anao ny tokantranonay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina mila Anao izay. Fanahin'ny fanasitranana. Aoka Ianao hanasitrana izay marary amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hanasitrana izay marary amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hanafaka ny aretina rehetra amin'izay marary amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hanafaka izay voafatotra rehetra amin'izao ora sy fotoana izao. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno ny banga anatinay. Fenoy mitafotafo izay. Tahaka ireo virijiny dimy hendry. Fenoy mitafotafo izay. Fanahy Masina. Mila ny fanafinoana avy Aminao izay. Fenoy Anao izay, Fanahy Masina. Ianao ilay miboiboika ato anatinay. Ianao ilay miboiboika ato anatinay. Ilay rano velona ao anatinay. Ianao ilay rano velona ato anatinay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. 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 Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina Andriamanitra. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay. Satria Ianao ilay masina sy lehibe indrindra. Ianao ilay tsara indrindra. Jesosy Tompo, mivavaka izahay ho an'ny tany. Mivavaka izahay ho an'ny tany. Jesosy o, mangataka aminao ho an'ny zanakao eran-tany, ampaherezo ny tsirairay avy. Aoka ianao hihaino ny vavaky ny tsirairay avy izay mitalaho aminao ato, Jesosy. Aoka Tompo hihaino Jesosy zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy izay mitady Anao izay mila Anao Tompo ampaherezo ampaherezo ny reraka Jesosy maro ny reraka Jesosy a mivavaka ho an'izy ireny izahay ampaherezo Tompo ny reraka Jesosy. Ok Ianao Tompo no andry ankinany. Ok Ianao Tompo ampionona Jesosy ny mana-manjo rehetra. Tompo malala o, ampionony Jesosy a, izay anatin'ny alahelo sy ny ranomaso. Tompo malala o, ok Ianao Tompo ampahery Jesosy, ireo mana-manjo Jesosy. Tompo malala o. Enao no aoka ho fialofanay tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo no fialofanay tsirairay avy. Jesosy malala o. Mangataka aminao aho Jesosy. Arovy izay zanakao eran-tany. Arovy ny tsirairay avy. Na mivoaka na miditra Jesosy. Arovy izay Jesosy. Eo ambanin'ny tana maherinao. Arovy Jesosy o. Oka koa nao Jesosy a. Anavotra Jesosy ireo zanakao any amin'ny guerre Jesosy. Any amin'ny guerre Jesosy. Maro Jesosy ny mijaly. Tompo malala o, afaho izy ireny. Afaho Jesosy a. Amin'ny toerana misy guerre Jesosy. Vonjeo Jesosy ny zanakao. Izay mbola tavela amin'ny toerana misy guerre Jesosy. Asivo lalana Jesosy afahany miala any. Afaho Tompo ny tsirairay avy. Tompo malala o. Eo koa Jesosy a. Ireo izay migadra Jesosy. Anatin'ny persecution Jesosy maro Jesosy. Maro Jesosy ny migadra. Izay mijaly Tompo. Izay ampijalian'ny fahavalo. Mangataka aminao Jesosy hanavotra ny zanakao Jesosy anatin'ny persecution. Na tsy migaja ra Jesosy a, fa amin'ny ankohonany ihany Tompo no mizaka ny mafy Jesosy amin'ny fanenjehana, amin'ny fanarahany anao Jesosy. Nanatrehan'ny fianakaviany i Jesosy, nanatrehan'ny vadiny Jesosy, nanatrehan'ny ankohonany Jesosy, na mpiara-miasa na namana Jesosy o. Afaho Jesosy, arovy ny zanakao. Arovy ny zanakao Jesosy. N'aiza n'aiza misy an'izy ireny eran-tany Jesosy. N'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny. Eny. Toy ny mahita eto. Lehilahy tanora manambady ianao io. Eo akaikin'ny vadinao no ambony fandriana dia mitomany ianao, mitodika amin'ny côté-nao fa mitomany. Mitodika amin'ny ilany ianao fa mitomany ianao, izany hoe tsy manatrika ny vadinao ianao ambony fandriana. Fa ny lamosinao izany no mitodika amin'ny vadinao dia mitomany ianao satria ianao manaraka an'i Jesosy. Tena te hanompo an'i Tompo mafy dia mafy ianao fa ny vadinao tsia. Dia malahelo ianao. Malahelo ianao. Mijoroa ianao. Mijoroa ianao anaka. Fa tia anao Jesosy. Mila mijoro ianao. Tsy hoe kore hiady tokantrano ianao. Fa eto amin'ny Tompo ny momba anao, afahanao manompo Azy. Satria Izy no hanatrika anao rehefa ho avy ny fotoana. Izy no hanatrika anao rehefa ho avy ny fotoana. Ady no atrehintsika ety ambonin'ny tany. Mijoroa amin'ny fahamarinana ianao. Mijoroa amin'ny fahamarinana ianao sy ny fahamasinana. Aza manaiky ho resin'ny ratsy ianao. Na vehivavy koa ianao, raha misy vehivavy, lehilahy nasehon'ny Tompo ahy eto, nasehon'ny Fanahy Masina eto, fa misy koa ianao vehivavy mety ho toy izany. Mijoroa koa ianao. Tsy hoe akory hoe hisaraka amin'ny vadinao ianao, na hoe akory hoe hiady amin'ny vadinao, fa mijoroa ianao. Eto eo amin'i Jesosy ny adinao, fa Izy hanome lalana anao, ahafahanao manompo Azy. Mijoroa ianao satria ny Tompo no hihaona aminao rehefa ho avy ny fotoana. Tsy ny vadinao. na ny ankohonanao, na ny ray aman-dreninao, na ny mpaitam-po aminao, na ny zanakao, na ny mpiara-miasa aminao, na ny namanao, na ny olona fantatrao, na ny olona mifanolo-bodirindrina aminao no hitsara anao, fa Jesosy, ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Oui. Jesosy ilay Mpanjaka ny mpanjaka no hitsara ny nofo rehetra. Ny nofo rehetra tsy maintsy ho hita miharihary eo anatrehan'Andriamanitra velona isika tsirairay avy. Isika tsirairay avy. Tsy ny olombelona manodidina antsika akory no afaka hanavotra antsika na hidirantsika any an-danitra fa Jesosy Kristy Tompo irery ihany. Izy ilay Andriamanitra no hitsara ny nofo rehetra. Izy no hanome valisoa antsika tsirairay avy. Izy no hiafaran'izao rehetra izao. Satria Izy koa no niandohany izao rehetra izao. Izy ilay Alpha sy Omega. Oui. L'Eternel des armées. Le Dieu vivant. Oui. Izy. Yeshua Mashiach. Izy ilay Adonai. El Shaddai. Izy ilay Andriamanitr'i Jakoba. Andriamanitr'i Mosesy, Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Rebeka, Andriamanitr'i Saraha. Oui. Izy, ilay Andriamanitr'i Debora. Izy, ilay Andriamanitr'i Maria. Izy ilay Andriamanitr'i Josefa. Oui. Andriamanitr'i Josefa. Oui. Izy ilay Andriamanitra antsika koa. Raha ao amin'ny Tompo ianao. Raha ao amin'ny Tompo ianao. Izy irery ihany no afaka hamonjy antsika. Izy irery no hiafarantsika, hitsara antsika rehefa ho avy ny fotoana. Ka aza mijery olona ianao. Aza mijery olona ianao. Ok ianao hiady ny adinao mba ho tafiditra lanitra satria araka ny teny tonga teo dia ho levon'ny afo ny zavatra rehetra. Ny lanitra sy ny tany izany tompoko. Ho levona. Aiza no hisy anao? Lanitra sa afo be? Lanitra sa afo be? Mijoroa ianao. Mijoroa ianao fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no hovonjena. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no hovonjena. Il est le Dieu. Il est le Dieu. Andriamanitra velona. Andriamanitra velona. Andriamanitra masina sy tsara indrindra. Andriamanitra masina sy tsara indrindra. L'Eternel des armées. L'Eternel des armées. Ok anao Jesosy. Hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany. Ampifoha ny masom-panahin'ny tsirairay avy. Hanamboatra ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hihaino anay tsirairay avy. Tompo malala o, mivavaka izahay ho an'ny olona ao anatin'ny mosary Jesosy. Jesosy o, ny olona ao anatin'ny mosary Jesosy. Maro no tsy misy haniko hohanina Jesosy. Maro dia maro. Maro dia maro Jesosy. Mibebaka izay Tompo an'izy ireny Jesosy. Ny ankizy kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra Tompo. Ao Jesosy. Ny amin'ny mosary noho ny amin'ny guerre. Ao koa Jesosy ny any Afrika Jesosy a. Ny amin'ny vokatra tsisy intsony, ny tany maina. Efa midina Jesosy ny sabatra anao. Efa midina ny sabatra anao Jesosy. Mangataka famindram-ponao Jesosy. Omeo sakafo Jesosy ny reraka. Mamindra fo Jesosy amin'ireny zazakely ireny Jesosy o. Ny vehivavy, ny tanora. Eny Jesosy, toy ny mahatsapa Jesosy misy vehivavy bevoka. Vehivavy bevoka Jesosy any amin'ny tany Gaza Jesosy. Eny Jesosy, tsisy haniko hohanina Jesosy. Oh Seigneur, mamindrà fo eo Jesosy ireo ankizy kely tsy mahalala ny tsy misy Jesosy. Mangataka aminao. Mangataka aminao Jesosy. Ok ianao hanome sakafo an'izy ireny. Any amin'ny tanindrazanay koa Jesosy. Any amin'ny tany kere Jesosy io. Tsisy ny rano. Tsisy ny sakafo Jesosy. Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo. Aoka Ianao Tompo hikasika ny fon'ny olona Jesosy izay manam-bola Jesosy any mba hanome hitsinjo an'izy ireny. Hikarakara an'izy ireny Jesosy. Aoka Ianao Jesosy hikasika ny fon'olona eran-tany Jesosy. Ny amin'izay olona rehetra amin'ny mosary eran-tany. Jesosy ô, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô. Satria Andriamanitra tsara Ianao. Jesosy ô, tianay Ianao. Ambarao amin'ny Tompo raha tianao Jesosy. Izy ilay tia antsika hatramin'ny voalohany. Izy nary antsika. Izy ilay Andriamanitra nary antsika. Ambarao aminy ny fitiavanao Azy mba ho henony izany. Mba ho henony izany. Izy mbola manome antsika fotoana toy izao. Mbola manome antsika fofon'aina. Ambarao aminy. Eny. Izy ilay fitiavana voalohany. Izy nary antsika. Ambarao amin'ny Ray ny fitiavanao azy, fa tena tia ny Ray ianao. Jesosy o, tiako ianao Jesosy. Mamiko ianao Jesosy. Ianao no fiainako. Ianao no masoandroko. Ianao Ray no nahary ahy. Ianao no natoy izao ahy. Ianao no nahary ahy Ray malala, fony mbola tsy ary faty dia efa fantatrao avokoa ny andro voatendry. Ianao no mpiaro ahy andro aman'alina. Oh Seigneur, misaotra Anao aho Ray malala. Tiako Ianao Ray malala, mamiko Ianao. Eny satria toy ny anak'Andriamasonao aho ka misaotra Anao aho Ray. Ianao no nitantana ahy Jesosy. Ianao no niaro ahy Jesosy. Na dia tsy fantatro ara lalan-kalehako. Dia Ianao no niaro ahy sy nikarakara ahy foana. Ka misaotra Anao aho Ray. Ianao nanafaka ahy tao an-davaky ny faharatsiana Jesosy. Ka misaotra Anao aho. Misaotra Anao aho Ray. Misaotra Anao Jesosy. Satria nanolotra ny tenanao teo ambony hazo fijaliana ho ahy. Noho ny fahotako na dia tsy mendrika aza aho. Na dia tsy mendrika aza aho Jesosy a, dia Ianao Jesosy nanolotra ny ainao teo ambony hazo fijaliana. Ka misaotra Anao aho. Mankasitraka Anao aho Jesosy. Ny amin'izay rehetra nataonao Jesosy. Na ny fofon'aina nomenao ahy Ray dia isaorako Anao mitafotafo izany. Isaorako Anao ny zavatra rehetra. Inona no havaliko ny soa nataonao tamiko Jesosy. Anefa ny voadiko ao Jesosy. Anefa ny voadiko aminao aho Jesosy. Anao ny asanao mahandrapatapitry ny fofon'aiko. Mahandrapatoko any aminao Jesosy malala o. Hanompo anao satria mamiko loatra ianao. Tiako loatra ianao Jesosy a. Ianao no fiainako. Ianao no fahasambarako Jesosy. Ary tsy misy toa anao. Tsy misy toa anao Jesosy. Misaotra anao aho Jesosy. Misaotra anao ny amin'ny fitiavan-dehibe izay natolotrao ahy satria tsy voavaliko izany. Mendrika hoderaina sy ankalazaina ianao. Mendrika hasandratra ianao satria tsisy toa anao. Andriamanitra tokana ianao. Andriamanitra lehibe indrindra ianao. Andriamanitra masina indrindra ianao. Eny, manerinerina ny toerana misy anao. Ianao no fara tampony indrindra Ray malala o. Ianao no fara tampony indrindra. Ka misaotra anao. Eny, ny lanitra seza fiandriananao. Ny tany fitoeran-tongotrao. Ka misaotra anao Ray. Misaotra anao. Arovy eo ambanin'ny tana-maherinao izay. Arovy izay Ray eo ambanin'ny tana-maherinao. Ny zanakao tsirairay avy. Misaotra anao Ray ny amin'ny fotoana teto anio. Misaotra anao Ray ny amin'ny vavaka teto anio Jesosy. Raiso Jesosy ny vavaka anay tsirairay avy. Ny fibebahanay, ny vavaka izay nentinay teo anatrehanao. Tompo malala ô, ny fiderana Anao raiso Jesosy ho voninahitry ny anaranao Jesosy malala. Mba ho voninahitrao Ray malala ô. Aoka Ianao hamaly anay tsirairay avy ny amin'ny fangatahana rehetra teto Jesosy. Valio ny zanakao tsirairay avy. Valio ny zanakao tsirairay avy. Misaotra Anao Ray. Apetrakay ao aminao Jesosy ny ampitsonay. Ho an'izay efa anio kosa any amin'ny toerana misy anao dia petrao amin'i Jesosy ny andronao vaovao any amin'ny toerana misy anao. Petraka eo aminao Jesosy ny ampitso. Ok ianao Tompo hialoha lalana anay foana Jesosy. Ok ianao Tompo eo alohanay foana Jesosy amin'ny rehetra ataonay. Koa ianao Tompo hanakana izay tsy sitrakao, fa hanokatra Jesosy izay varavarana tianao, tianao andehananay. Tompo malala o, Ianao no mpitarika anay, izay dia manaraka fotsiny ihany. Ka misaotra Ray, midera Ray, mankasitraka Ray. Voninahitra dia ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra Ray. sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Misaotra Jesosy o. Tianay Ianao Jesosy. Misaotra Jesosy o. Alléluia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto anio an. Misaotra ny Fanahy Masina koa satria ny Fanahy Masina no mitantana, mitondra ny fotoana dia izay sitrany dia tanteraka avokoa ka isaorana azy lehibe ny amin'ny fotoam-bavaka teto anio an. Dia mahereza daholo tompoko an. Dia mametraka veloma aminareo ahako an. Dia amin'ny sabata indray tsika mihaona eto en direct amin'ny 8 ora alina izany ny fotoana aty Eropa izany amin'ny 8 ora alina fa any Madagasikara dia amin'ny 9 ora alina. Izay tompoko ny fotoana anio dia mametraka velomanareo izany Rasoso Tompo a. Dia tafandriamandry daholo tompoko an'izay matory ô, amin'izay amin'ny ho an'izay andeha hatory a. Tafandriamandry tompoko, veloma tompoko. Amen, tahin'i Jesosy daholo.